Ary Andriamanitra nitsodrano azy hoe marofara sy miabetsah ary mameno ny tany, ka mampanimpo azy ary manjaka amin'ny hazan-drano amin'ny ranomasina sy ny voromanidina ary ny biby rehetra izay mihetsika ambonin'ny tany. Genesis 1:1-20. Eo amin'ny zavaboary izay niforon'Andriamanitra dia ahitana ny fahendren'Andriamanitra sy ny fitiavany ary ny fahatsaran'Andriamanitra. Rehefa mijery ny zavaboary manodidina antsika isika dia tokony mifantoka any amin'ilay Andriamanitra mpamorona ny sain'ny olona rehetra. Io zany le tenenin'ny mpanao teolojiana hoe le atao hoe révélation par la nature, izany hoe tenin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny zavaboary. Tsy misy olona na iray aza tokony tsy halalan'Andriamanitra rehefa mijery ny zavaboary manodidina antsika, izay tsy izo ny nanao azy fa asa tanan'Andriamanitra. Amin'ny Genesis 1:1-20 rehefa nanome hafatra ny Adama sy Eva Andriamanitra, efa nivakiantsika teny aloha izy io. Ary Andriamanitra nitsodrano azy hoe marofara, miabetsah, mameno ny tany, mampanimpo azy ary manjaka amin'ny hazan-drano amin'ny ranomasina sy ny voromanidina sy ny biby rehetra izay mihetsiketsika ambonin'ny tany. Sarobidy ny asa tanan'Andriamanitra. Dia jereo nge ny fomba fitany Joba azy, fitandrisany Joba azy, amin'ny Joba 7:30. Jerentsika tsara, enointsika tsara. Manomboka amin'ny andinin'ny 4. Taiza renao fony ao nanorina ny tany, ambarao raha fantatrao. Iza no nandidy izay ho refiny raha fantatrao, ary iza no nanenjana ny famolainy teo aminy. Teo amin'inona no nanorenana ny vody andriny, ary iza no nametraka ny vato ho fehizorony. Raha niara-nira ny kitany maraina ary nioby avokoa ny zanak'Andriamanitra, iza no nanao ny varavarana misakana ny ranomasina, raha mibosesika mivoaka avy tany am-boka izy. Raha nanao ny rakotra ho fitafiany aho ary ny Ezipito izay noforoniny. Mahagaga ny asa tanan'Andriamanitra, nataony tsara indrindra. Efa nijerentsika tany amin'ny tany aloha fa tsara indrindra nanaovan'Andriamanitra n'izao tontolo izao. Ary tsy izao tontolo izao ihany fa ny olombelona dia nomen'Andriamanitra asa ny olombelona. Genesis 2:2-5. Ary Jehovahandriamanitra nitondra ny lehilahy misahedery hiasa sy hitandrina ny saha. Ny asa no fanomezam-pahasoavana tsara indrindra nomen'Andriamanitra ny olombelona. Tsy hoe havelona ny ankohonana fotsiny fa hanatanjaka ny vatana ary ahafahana manome voninahitra an'Andriamanitra. Noho izany zava-dehibe ny asa, ajao ny asa, omeo voninahitra ny asa dia hanome voninahitra anao, fa io fitahiana nomen'Andriamanitra anao ny asa. Tokony mahita fifaliana eo amin'ny asantsika andavanandro isika. Tsy hoe ny habe ny vola miditra na ny akely ny zava-dehibe, fa ny fahatokiana hanana anao eo amin'ny asa izay nomen'Andriamanitra anao. Tsy misy asa ratsy, fa tsara avokoa raha mandeha amin'ny fahamarinana. Fahendrena sy fitiavana miseho amin'ny zavaboary. Lesona roa lehibe zany no hitantsika androany. Ny zavaboary fahatsaran'Andriamanitra tsara indrindra, ary ny faharoa dia izao nomen'Andriamanitra asa ny olombelona. Asa izay mifandimidimby amin'izao fotoana iainantsika amin'ny andro farany izao, dia miazakazaka mihitsy ity tontolon'ny asa ity amin'ny sehatra maro isan-karazany. Fa ny faniriana dia izao, rehefa nomen'Andriamanitra asa ianao, asa tsara, asa marina, ahafahanao mivelona, dia omeo voninahitra Andriamanitra fa tombontsoa nomen'Andriamanitra anao zany. Hitanao ny tompo, ampahery anao, ampitoetra n'izany hafatra izany, hivavaka isika. Misaotra tompo tsara fa nomenao manodidina feno fahatsarana izahay, feno asam-bagana, fifaliana, na dia efa mesimba aza ny tontolo misy anay. Ampirisiho omeo hery mba hatsapana ny fitiavanao anay. Ho anay izay efa miasa, omeo hery mba hanajana ny asa. Voninahitra ao ary ireo mbola tsy miasa kanefa maniry hiasa mba hahafahany mivelona, omeo ny sahaza azy izy ireny tompo, mba hahafahany manome voninahitra anao. Io ny tsiraray avy aminay, amin'ny anaranao Jesosy tompo. Amen.